ia dia mbola manatitra ny arava any atokantranoao izay eto amin'ny bet 261 tafiditra ao anatin'ny fandarana indray ianao mirabanao ny tenanay marinao ambadiky ny caméra iasiny eto amin'ny fanolorana manasanao anaraka ny fandarana hatramin'ny farany ary ho fampatsiahivana dia omenanao ny valin'ny loto 450 izay nahitana ny taremarika 15 35 45 50 ny loto 535 kosa nahitana ny 4 6 15 29 32 ia ny totona ho an'ny loto 450 dia mbola mijanona ho 20 millions d'ariary ny 535 kosa dia tsy mitsaha mitombo toko lasy toko vavy www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Flash 261 dia manolotra ho anao ny PMU bet lalao azakadazovaly izay ahitanao ny tombony lehibe indrindra eto Madagasikara. Manomboka izao dia misokatra eto amin'ny Flash 261 ny Mvool. Tsindro avy hatrany ary ny dièse 111 étoile 1 étoile 5 étoile 5 étoile 7 dièse dia aro avy hatrany ny toromark Flash 261 miaraka amin'ny Mvool. Flash 261 milalova n'aiza n'aiza amin'ny fotoana rehetra. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Sambatra izy mahazo sambatra ery. asaiko ary ianao hiditra ao anatin'ny zanam-pandaharana azakazatsovaly ao no mety azahoana totona vola be hoentiko ianao ary ao acran iadina ny amboarany ANB arahana amin'ny 3 ora latsaka 10 minitra eto Madagasikara atelier ny course amin'ny alavirana 2775 mètres akavanana misy mitady R1 C5 Ni base raha omenanao 9 Raffin, 13 à Brivard. Belle chance à Koussa, 5 du Val d'Estaing, 2 Grimaud, 11 Bazir. Outsiders 15 Thomas, 1 Barrier, 12 Monclin. Nidele Sekoussa, 10 Les Crêpes, 8 Marie, 3 Ouivé. Ni favori atsika 13 à Brivard, 11 Bazir, 9 Raffin. Coup de cœur nomenani 13 à Brivard. Quinte Météazuna toute na guavanaria 13, 5, 11, 9, 2. Ho fanomezana fahafapoan'ireo mpilalao pady multipla eto amin'ny Sportybet, milalao lalao roa farafahakeliny ary mazahoaka cashback eo averina aminao ny volanao raha toa ka ray ihany ny diso. Raha toa ka mihoatra ny 25 fitambaran'ireo koty lalao mariny dia averina aminao ny volanao. Raha mihoatra ny 45 kosa dia hitombo avy 2 izany. Raha 60 dia hitombo ny 3 ny volanao. Raha mihoatra ny 90 dia hitombo ny 10 izany. Raha 450 dia hitombo ny 10 kosa ny volanao. Raha 750 dia hitombo ny 10 bezao. Raha mihoatra 950 kosa dia hitombo in-jato izany. Manomboka izao ary raha misy diso ray ao anatin'ny tapakila pari multiple dia mazahoaka cashback miaraka amin'ny Sportybet. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao. Raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao. Raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao. Raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao. Raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezao vola ho azonao. Ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20.
Tadio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportibet nefa mety azonao volatra amin'ny 10 tapitrisa ariary. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Ia dia mbola ato anatin'ny Sportibet indray isika ho an'ny lalao ara-panatanjahantena maro dia maro foana tianainy mampatsiahy izany mandrakariva fa betsaka ny lalao azo ilalaovanao anatin'ny Sportibet. Amin'izao dia mahoraka kokoa ny resaka baolina kitra ao ny qualification ho an'ny Coupe du Monde. Nahitana tao koa ny lalaon'ny reo kalaza rehetrarehetra tao Bénin indrisy moa zany fa laviny Bénin tamin'isa raisy ahotra isika tamin'iny herinandro lasa teo iny ka amin'izao ary dia ireto nisy lalao nahalinanay tao anatin'izany izay ifanandrinan'ny Bénin ihany sy République démocratique du Congo RDC izany makany Bénin isika amin'ny cote 2.48. Io ihany koa ny lalao faharoa nahalinanay ifanandrinan'ny Pérou sy Venezuela makany Pérou isika amin'ny cote 1.49 2.48 ampifanampiana amin'ny 1.49 manome 3.69 raha toa zany ka amin'ny lalao ray alina ianao mety ho tafiakatra hatramin'ny 700 sy 900 sy 3 alina vola azonao. Nary andrasana manasanao ary andeha ilalao amin'izany. Good morning Madagascar. Mamela ianareo raha ilazalaza mahakasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar ho hitanao eto amin'ny Bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 400 miliara ariary be zao no azo isaky ny fisarihana. Renareo tsara mihoatra ny 410 miliara be zao no azo isaky ny fisarihana. Mila mahita nireo isa 5 amin'ny fisarihana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery sambatra izy mahazo sambatra ery. Sambatra izy ozy izy nilay feokira tafiditra indray tsika ato amin'ny fandaharana Lotobet iarahantsika amin'ny police des jeux izay tsy mitsahatra manaramaso sao dia misy ny mikomaky ao ary miambina mandrakariva ny fangararano anatin'ny atsapaka. Asaiko ary ianao anaraka an'izany fisarihana izany. Loto 450 sika androany 22 45 41 6 535 kosa 8 13 6 32 19. Ya USA Madagascar connection ozy izy le hira mifandray tokoa ao anatin'ny lalao Powerball Amerika sy Madagascar ka indeha ary asaiko ianao anaraka an'izany fisarihana izany. Ny valin'ny lalao Powerball kosa 54 32 35 40 52 ireo no bola fotsy ny bola mena kosa 1. Ya fotoana mamy tokoa ny fampizarana eto mamy dia mamy tokoa ny mahazo izy ny ao ambadika ny caméra ao Matsimbozy Marino faly dia faly izahay ny fampizarany sosiny tsara niaraka taminao teto androany manasanao ary ilalao ary manome fotoana indray amin'ny fotoana anio toy izao manaraka ny toy izao dia aza misalasala mitsidika ny page www.bet261.mg sotra toko. Andao vertsika tsy misy instru ianona azy Ok are. Banco bleu ianao no mitahaka mitovy bleu tsara ny feonao. Ya voray. Banco rose, jaune, vert nareo manampy dia ny fetisy manao cœur. Entoko. Ok ataontsika an'izay anareo sambatra izy miomba fiainandrazam-bolide mety tsara. Presto Bet ny fianakaviam-benindreo karatra kikisana ny tonga eto amin'ny Bet 261. Presto Bet miandry anao ireo tapakila mahazo.